Niam pitinin hizanwe nizuma tekus de pianacha fitombeva pula mzato nivuni EPP a pasanja tsara ubi nunutia nivada ni fluan faifana afundi tezamit jamato mi aliradzwe na ize sad fluan ifikambanana fiti yanku tunga ntitka ire pianacha isi ire pianaditam nyari tunga yanku nizer ire fanambarana si fana tsaran ize ninten ifikambanana fiti temni titwela pampenarana iti. Majo fujavtra sana sipana voazana sinamboazana teto amin'ity sekoly iray eto andrenivohitra ity izany ny fanatsarana ny lavarangana izay lasibatry ny ranonorana rehefa fotoam-pahavaratra nasiana auvent ny fanatsarana ny bibliotheque ny fanamboarana ny cantine scolaire ary ny fanomezana fitaovana izany toeram-pisakafoanana izany toy ny fitaovana fampiasa ao an-dakozia seza sy latabatra. Toerana iray isan'ny nampijaly ity sekoly ity indrindra ihany koa ny lakozia ary namboarin'ny fikambanana fity izany hatramin'ny grotina sy ny plafond ary nomen'ny pompe ity efitra ity mba ho manaja tanteraka ny fahadiovana ny sakafo mena ireo ankizy. Navoazina ihany koa ny toeram-pivoahan'ireo ankizy. Fa ankoatra ireo rehetra ireo dia nampianarin'ny fikambanana fity ny fambolena antsoina hoe agrisaka na culture en saka ihany koa ireto mpianatra ireto. Nanomboka ny volana avril teo no namboly ireto karazana legioma sy anana ireto tao anaty gony ireo mpianatra. Afatra maro mahakasika ny fianarana sy ny amin'ny tokony ikajiana sy kolokoloina ireo fitaovana rehetra ireo no natao andramatoa mialy rajoelina tamin'ny lahateny izay nataony. Mba ahafahana manofo fahalalana mpitoniana dia ilaina ny manana sekoly milamina sy madio ary izany indrindra no natonga anay nanome sady manolotra anareo ankehitriny ireo fanavaozana izay isan-karazany izay nitanisaina teo. Ao ny efitra famakiam-boky izay ahafahanareo mitrandraka fahalalana fanampiny, ny fanatsarana ny tety ivelany mba tsy hidiran'ny orana ny efitrano fianarana, ny fanavaozana lakozia sy ny efitra fihinanana mba ho madio sy ara-pahasalamana ny sakafo izay arosonareo ao. Ao ihany koa ny fanavaozana ny efitrany fivoahana sy ireo latabatra sy seza vaovao izay nentinay ho anareo. Eo ihany koa ny fomba fambolena vaovao izay atao anaty gony ka sady tsy mandany rano firy izy a no tsy mitaky toerana be velarana. Izy io a dia azo ampiarinareo avy hatrany anitraninareo atoronareo ray aman-dreninareo izany ka izao ny afatra ao aminareo ankizy ka dio tsara ireo zavatra rehetra nomenanareo ireo. Diovy sy alamino mandrakariva ny sekolinareo mba hanananareo saina tony vonina andray tsara ny lesona rehetra izay homen'ny mpampianatra anareo ary tsarovo mandrakariva fa ianareo ireo no avy firenena koa mazoto mianatra tsara mandritra ny taom-pianarana. Ho anareo mpitantana ny sekoly sy ray aman-drenin'ny mpianatra, tombontsoa lehibe izao fanomezana atolotra ny sekolinareo izao koa Tandrovy sy Kojakojao mandrakarivo izany mba ho andimbiasan'ny taranaka faramandimby rehetra efa nisy ao afara. Tsarovy fa mitaiza sy manabe ianareo mba ho lasa olombanina voninkandray andraikitra ireo ankizy ireo rahatr'izay koa maleova malasa amin'izany andidy mavesatra iantsoroanareo izany. Faly tamin'ny fampianarana nomena azy ireo mahakasika ity fomba fambolena hafakely ity ireo mpianatra ka nisy ny hira manokana izay natolotra izy ireo ny filohan'ny fikambanana fity izay nampianatra azy ireo ity fomba fambolena vaovao ity. Notolorana fitaovam-pianarana hiatrehana ihany koa ny taom-pianarana manaraka ireo mpianatra tamin'izany ary somokotra iry nijery ireo tao anatin'ny arona ny tsirairay tamin'izany.
Ankoatra ireo fanavaozana sy fanamboarana ireo, dia tsy adinin'ny fikambanana fity ihany koa ny nanolotra fitaovam-pianarana ho andreo ankizy izay hiatrika ny fanadinana CEPE Rampitso. Misy ny fanomezana manokana natolotra matoa mialy rajoelina azy ireo tamin'izany. Ny sokolady natao indrindra natsarana ny fitadidiana ary ireo akanjo mafana kosa dia hiary ireo mpiadina kely amin'ny hirifiriny atsika amin'ny alatsinainy izao. Fankasitrahana no nasetrindreo ankizy ireo izao tolotanana lehibe izao. Toujours des cahiers de les chocolats ho anina. Amin'ny alatsinainy dia le akanjo anaovana. Atao tsara satria efa mahazo fanomezana. Tena ilaina le izy mba ahafahana mianatra tsara. Isan'ny fotoana tena nisongadina tamin'izany ny fiarahandra matoa mialy rajoelina ny hihinana ody ambava fo tamin'ireo ankizy ireo. Ny tsodrany ireo mpiadina 4 mianadata tamin'izany ramatoa mialy rajoelina ary nirary ihany koa fialan-tsasatra mahafinaritra ho an'ireo ankizy. Ho anareo izay anala CEPE amin'ny alatsinainy, fanadinana ara-panjakana atrehanareo voalohany eo amin'ny fiainanareo izany koa manana saina tony ary mirary anareo atotosa soamantsara izany tenako ka samy tafita avokoa. Tsy ho anareo 4 menada izay manatrika iturery any fa ho an'ireo ankizy rehetra manerana ny nosy izay analy fanadinana io ny antefany izao firaritsoa ataoko izao. Engany ny fahaizana sy ny fahalalana izay azonareo nandritry ny taonina mba ho tsara tadidy ao andohanareo mandritry ny fialan-tsasatra ho avy io. Dia mirary soa antsika ankizy rehetrarehetra, dia mirary fialan-tsasatra tsara, dia mino aho fa mbola afaka ionetindrayntsika afaka fotoana fohy. Efa ela no nisy fanamboarana farany teto amin'ity sekoly ity raha ny nambaran'ny talentsekoly. Zava-dehibe ho andreo ray aman-dreny ihany koa ny hetsika tahaka izao. Finaritra ary nahafa-po tokoa fa ela no nampianarako ankizy tato a fa tamin'ity indray mandeha ity izany a dia tena nahita fafiny be dia be izay ray aman-dreny ny mpianatra ary misaotra ny manampy be dia be mihitsy amin'ny lafiny rehetra eo amin'ny cantine scolaire ny fitaovam-pianarana. Raha ny fantatra moa dia iray volana ny faharetany asa fanamboarana sy mifanatsarana rehetra teto amin'n'ity EPP ity ary 20 tapitrisa ariary ny tetibidin'ny fanamboarana tamin'izany. Teo amin'ny vaovao samihafa indray dia isan'ny nisy songadina tamin'ity herinandro ity ny famierenana ny fitsarana ny raharaha 7 febroary ny 7 jolay farany teo. Tsy nivoaka ny didim-pitsarana raha tsy tamin'ny 8 ora sy sasany alina ka nateri ny fitsarana tamin'izany ny sazy asantervozina mandra-pahafaty azon'ny jeneraly Rahoelina sy ny kolonelisa ny Andremihoatra sy Jadifara ny 28 aogostra 1800 farany teo. No mafisy ny fitsarana araka izany fa miantra ireo sazy ireo. Raha tsy ivina dia tamin'ny 28 aogostra tamin'ny taondasa no nitsarana azy ireo voalohany ka nahazahoana io sazy io miaraka amin'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana momba ny famonoan'olona teny Antaninarenina saingy tsy nisy nanatrika izany moa ireo voapanga tamin'izany fotoana. Nilaza ny hampiakatra fitsarana an-tapony taorian'ny 7 jolay farany teo ny maitre Hanitra Razafimanantsoa mpiaro an'ireo rehetra voapanga tamin'ny famonoan'olona teny Antaninarenina ny 7 febroary 1800 iny. Momba ny fandriam-pahalemana kosa mety hiteraka fahasahiranana ho an'ny olom-pirenena sy ho an'ny mpandraharahan'ny serasera-pifandraisana ny telefonina ny tsy fanoratana na ny tsy fanaovana enregistrement nyireny sima na ireny puce ampiasaina amin'ny finday ireny amin'ny tompony izay mividy sy tena mampiasa azy manoloana ny tsy fandriam-pahalemana. Roa no niditra-ponja taorian'ny fanadiadiana nataon'ny zandary noho ny fisian'ny SMS avy amin'ny laharana finday samihafa izay voarainy ny manam-pahefana maro ny 15 jona farany teo. SMS izay mandrahona azy ireo sy ny vadiamanjanany ka antony ny famotorana natao. Fantatra tamin'izany anefa fa maro ny laharana finday no tsy misoratra amin'ny olona na amin'ny tompony izay mampiasa azy akory. Nanao antsoavo an'ireo opérateur na ireo mpandraharaha eo amin'ny sehatry ny fifandraisana amin'ny finday araka izany ny jeneraly Richard Ravalomanana.
efa nandefa taratasy ho any amin'ny tompony andraikitra isantsokajiny jeneraly ravalomanana richard mba hahafahany izy ireo mandray ny andraikitra tandrify azy avy manoloana izany efatra amin'ny 28 jona lasa teo kosa no nandefa baiko hoan'ny zandary rehetra anaramaso ny mpivarotra sima eto amin'ny faripiadidiny ity komanda ny faripiadidi paritry ny zandarmeri eto an-tananarivo ity fantatra ihany koa moa fa efa manao fanaraha-maso tahaka izany ihany koa ny polisy pirenena ankehitriny